Ya, tsara alaintsika onony zegny manomboka eto e. Izy koa fa misy tanjogno zegny e, fa misy tanjogno, za sira fa anao misy tanjogno. Ao a? Ça va, marigny zegny. Misy tanjogno anao. Fa kanefa zegny amy fiainana zegny matetiky olo zegny mi-abandonne. Sa fe nagnino? A? Nagnino? Antony zegny. Mahatonga olo mi-abandonne zegny, misy tanjogno izy fa tsy mazava tsara zegny. Avy eo zegny alaivo onogno tsara fa plus que anao misy tanjogno zegny na hoe mipetraka amy nofinofinao, mahay misy zegny problema manakantsakana mba tsy hahatongavanao amy tanjognonao, ao a! Maregny anao? Plus que anao misy tanjogno zegny, goals, plus que anao miasa amin'ny nofinao, vao maika misy ny problema. Donc zegny ataontsika akory ariky hi-surmonter zavatra zay zegny, mba misy ahatakarantsika tanjognontsika na hoe nofintsika zegny, karakory ahatakarantsika raha zay zegny. Donc zegny ny raha tsara azontsika onogno zegny, i raha ty zegny vitsy olo managna izy ty. Alô ataontsika araka ny conscious mind ndraiky subconscious mind fô, tsy magnino, ataontsika 95% fô zegny. 5% n'ôlo fo zegny managna patience ary 95% n'ôlo zegny tsy managna patience, zay zegny mahatonga olo araiky zegny tsy mi-abandonne lasa succès zegny ny fanagnany patience, ao a! Zay bôka izy ka atao ambiavy edy zegny kotrokotro tsy dignina malo, azonareo zay? Kotrokotro tsy dignina malo, matetiky zegny formule izy ka fa antsika anjengy viavy, misy viavy tiantsika, haintsika raha ty, izy ka tegna tianao marigny, lany miandry ambembesa anao anagnanao i raha ty, fa izy ka anao personnel amizegny ka le tanjogno personnel koa alagna igny aloha, alagna igny, alagna ohatra hoe viavy zegny aloha, atao hoe tanjogno personnel zegny, matetiky zegny raha ty tsy mipetraka, fa mahatonga anao hanakatra la succès zegny tokony mipetraka le patience, ao a, donc zegny amity zegny mila mazava tsara, clear, hoe clarity, clarity, ty power e, izy ka tsy mazava tsara tanjognonao mi-abandonne anao, ao a, donc zegny ilagna clarity, mazava tsara, ao a, de misy ny patience mazava tsara, de ahatonga anao tsy abandonne zegny plus que anao misedra le ino antsika teo igny, misedra raha roe ty zegny, ao a, peine, tsy peine le peine ty e, fa fanaintaignana, plus que anao miaigna agnatin'ny fanaintaignana, plus que anao mi-sentir hoe échec amy fotoana zay nefa anao tsy échec fa anao miady amina émotion, zay le mahatonga anao mi-souffre, souffre, émotion zegny raha iadivanao amy fotoana igny. Plus que anao mi-surmonter zay zegny amy fiaignananao, zay mahatonga anao ho mafy ahatakatra le succès tianao ho takarina, fa aza adigna fa tsy olo jiaby nandeha atôkana ho succès, ao a, olo jiaby mila succès, olo jiaby te ho succès, fô tsy olo jiaby no ho succès, exemple, ôhatra lekôly fô zegny amin'ny mpianatra zegny, olo jiaby te ho premier fa tsy olo jiaby ho premier, mety araiky fô, ao a, donc zegny ahatongavanao ho succès zegny tsara manomboka zio ty, tsisy olo ande hi-supporter-nao amy nofinao, tsisy, na mamanao io, na vadinao io, na zandrinao io, na zoky, tsisy, manomboka niany, izy ka hiasa amity anao, anao zao ty izy ka artiste, hiasa amity boka anao, amy nofinao, tsisy olo ande hi-supporter-nao, ino raha iadivanao volagniko zegny? Émotion, ao a. Émotion zegny raha iadivanao fotoana zegny. Donc zegny mila managna, how to say that, mila managna hoe fortitude ao a, fortitude. Ino ma fortitude zay? Maraka le endurance. Ary zay le volaniko tamin'ny andra raiky tamin'ny vidéo taloha hoe zay le stoïque, afaka mi-endure pain anao, miatriky pain zegny anao io, miatriky fanaintainana zegny ao a. Zay zegny mahatonga anao ho surmonter izy. Izy no volaniko hoe olo jiaby, mazava ho azy aio any, olo jiaby mila fa le olo madigny raha aby ty fo zegny fanaintainana, misentir échec nefa anao tsy échec volaniko. De zay zegny mahatonga anao fo jusqu'à ambony agny zegny. Azonao tsara tiako azavaigna ty izy ka azonao zegny, aza magnitra anao magnamia zay amina koa hoe magnambela commentaire ambany ao izy ka mbola misy raha tsy mazava zegny. Izy ka mbola voalohany anao amin'ny chaîne ty, aza adigna mi-activer notification anao miaraka subscribe hely, abonné tiako volagniny eo zegny. Avy eo zegny misy lien zegny ambany io, Dejana Script Online Millionaire. Avy eo amizegny done free service zegny ilaigny aby zegny, andeha anosika anao malakilaky malaky, tegna malaky mihitsy zegny ho succès. Fa izy novolaniko igny mitaky raha aby sauf hoe antsika fiainana andavanandro matetiky hoe fanao amy lalana, ino vaovao agny zalah, ino raha mampanjary agny zalah, izy ambany ao e ho zava avy eo sa karakory. Amy magnaraka antsika misimisy. Peace.